Iazo ny fatrakazo be sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity sy ny famatsiana herinaratra raha ny tanatin'ny aizana tanteraka ny mponina tao ankazo be nanomboka ny talatalasa teo efa miverina milony tsikelikely amin'izao zany ny famatsiana ny herinaratra ao amin'ity tanàna ity efa manomboka ihany koa ny fametrahana ireo groupe électrogène entina matsiana ny herinaratra ao an-toerana araka izany dia miamiva zany ny fahasahiranany mponina eo amin'ny famatsiana herinaratra ao amin'ity tanàna ankazo be ity. Anisan'ireo toerana tena mijaly amin'ny resaka herinaratra ny ety Ankazobe izay niaritra ny tsy fisiana jiro tanatin'ny fotoana maromaro. Mijaly ihany mivalaka aloha amin'ny tsy fisiana jiro fa na masinana izay zao nampivary amidina ny fiara fa tsy mandeha jiro dia mijaly ihany izay ho an'ny olona mampiasa groupe izay dia any no mitoka fa raha tsy mandeha jiro dia efa mijaly. Nanomboka ny talata 4 martsa lasa teo dia tsy nisy mihitsy ny jiro noho ny fahasimban'ny milina mpamokatra herinaratra ao Fitsosina izay efa antitra tokoa. Nisy fotoana nandalo ny délestage ary nisy kosa ny fandalovana tamin'ny hoe blackout na tena hoe tsy fisiana jiro tanteraka. Dia ny vokatray moa zany satria efa tena antitra ny groupe izay ampiasainay ary amin'ny centrale. Dia ny tamin'ny nanomboka tamin'ny talata teo moa zany no tena tsy nisy jiro tanteraka ndraiky eto ary teneniko taminareo teo moa fiverenana izay dia nanapa-kevitra izay nidina taty ary niaraka mivory tamin'ireo OMC ary isaorana nyreo mpitondra fanjakana amin'ny alalana direction générale dia nameme an'ireto groupe anankiroa izay hitantsika atao farantsika ireo. Dia mety gaga angamba ianareo hoe efa maninona moa no afara ao izy ireo no mipetraka satria anisan'ny olana anankiray ihany koa misy ety amin'ny aty Ankazobe zany ny tsy fisian'ny lalana mandeha makany amin'ny centrale dia voatery zany izy reto napetraka eto amin'ny anoloanan'ny poste transformateur ny Jirama eto reto groupe anankiroa reto. Misy zany ny fiara-miasa miaraka amin'ny commune izay efa isorana sahady andry zareo zany amin'izay satria nanome tany anay izy Efa nisy ny fanamboarana ny groupe ao amin'ny tobim-pamokarana izay ary niverina ho omaly maraina ny jiro saingy mbola miatra aloha ny délestage tournant satria tsy misy afa-tsy ny 570 kW no vokarin'ilay groupe miasa. Marihana fa miisa 2.7 sy 700 ireo mpanjifa ny Jirama eto Ankazobe. Bozaka ihany koa zany production ato amin'ny Jirama mitondra technicien izay manamboatra aloha ny any amin'ny centrale mba hisiny jiro izay anaovana délestage tournante eto tanàna ialana amin'ilay aizina manontolo. Tanjaky ny groupe any amin'ny centrale aloha zany zao dia araka ny teneniko teo hoe maty daholo ny groupe any afa-tsy groupe anankiroa ny any zao. Ny anankiray 120 kW nefa izy io groupe en cours de révision mbola tsy hita ny performance ny hatreto hoe tena firmariny dia eo amin'ny 45 eo zany aloha hatreto zay ny disponible ho an'izay groupe ao zay. Dia ny groupe anankiray indray 25 kW saingy noho ny lafin'ny teknika ihany koa dia tsy afaka miaraka ireo groupe anankiroa reo. Ny groupe vao tonga moa dia ny ray 200 kW, ny ray 90 kW. Fandresaka tamin'ny technicien teo fa ho alefandry zareo tsirairay zany le izy zany hoe le groupe kely anankiray io zany ezaka izy ny ampandeha anazy amin'ny lahady zao. Dia amin'izay fotoana izay zany efa mba misy départ anankiray indray zany aloha mandeha dia aorianan'izay zany izay mety tsy haritra herinandro dia andeha indray koa zany le groupe faharoa. Vinavinaina araka izany fa tsy tokony ho hisy intsony ny délestage eto Ankazobe manomboka amin'ny faran'ny herinandro ambony. Marihana fa tsy ny eto Ankazobe irery no misitraka groupe vaovao fa tanàna maro eto Madagasikara raha toa ka 580 ireo groupe nandrasana ary ho tsinjaraina amin'ireo toerana tena voakasika amin'ny délestage dia ny 530 no efa tonga eto an-toerana amin'izao.